Anao io a! En couleur raha! Za zokinakahy mbola tsy azoko e! Ae! Ah, salama madame! Ino madame? Voatavinao io e! Arony! Ino sady eo ny madame e? Le voatavinao! Zavatra voatavo aminao madame? Fa ino kala izy? Ha? Le voatavinao atriny! Arony! Atsika ty madame asy fankalefaka! Za ino ny tenenao voatavonakahy ndraiky ny tenenao zao? Ha? Ana tsy manambady? Ohatrina voatavinao! Anao niany madame e! Anao niany e! Anao baraka ty vamo jiaby ty zany. Ohatrina voatavinao dia zay! Za tsy voatry voatavonakahy aminao. Azonao tsara be ve? Fa tsy zatra ve anao sa hivarotra e? Eh, misy viavy mankalefaka olo ato. Madame ty avy aty. Jiaby karaha fa migorigorina izy zany be. Zao ka izy, manabady ka resa. Avy avy eo madame ty, ohatry ny voatavonao izy aminao. Voatavonao ka ty manino. Tsy mankalefaka olo. Io voatavo zany karaha ose tsy rôby na gaboara. Ah, tsy leby ty hoe voatavonao. Zegny. Vola ty. Zegny izy io. Fa aty izy koa fa mandeha amin'ny tanànan'olo aty, surtout aty Voantany aty, mila mianatra fiteny. Zegny amintsika agny, zegny any avaratra agny izy taboara na tsiraiky fô izy aty voatavo. Zegny izy io ramose. Merci madame. Tsy rebika ma izy Karaha zegny madame, tsy hainy izy io ia. Anao mba maiza mikoragna boka anao madame. Fa tsy rebika volagny. Hey! Anao io a! En couleur raha!